Atolotry ny Radio L'Ambassadeur ho antsika androany ny tantara mitondra lohateny hoe. Bebe Matilda. Ireto avy no hilalao ny tantara, Solofo, Hery, Simonety, Ionja ary Sahondra. Ie dia misaotra anareo rankizy amin'ny fahatongavana. Ie. Zava-dehibe aminay mivady izao fahatongavanareo izao. Andro iray toa izaho tokoa moa izany ka dia izay no nahatongavana aty e. Inona moa fa dia amin'izao hoe faratraranareo mivady ny fahenimpolo taonan'ny mariazinareo izao dia mba andreto izay mianadahy isany mba manotrona e! Sa ahoana ry mama? Ie, zava-dehibe tokoa ilay izy fa ahako ity efa tena osa ko. Zao koa ve ry mama dia osa? Ny volonao aza jereo zara raha misy fotsy. Eny ho'a, ry mama koa dia mahita ho resahana ka. Eh, misaotra anareo aloha amin'ny fandokafana anay e. Eh, nareo rankizy dia tena mahita tenenina mihitsy a. Ko marina izany ko nareo ary mbola mahavita mihevi-tany mbola mahavita manao inona ve dia osa e. Ka ny ahy zao ny sofina no tsy dia maheno tsara, inona izao ny fanafody amin'izany? Inona tokoa ny fanafodin'izany e? Humm, tsy dia hitako loatra aloha raha tsy mankany amin'ny dokotera mihitsy e! Ka hono aho ry dada a, ginagina ve izy io sa tena tsy maheno mihitsy sa ohatry ny ahoana le hoe tsy Misy mandre? zavatra mirorororo izany ao, Ary sao dia ohatran'ny nidira motera. sao dia nidira-moka e! Na lalitra tsy fantatra. Aiza moa dia hoe hiditra ao kosa ny biby e! Sady io rehefa resahana tena tsa misy zavatra henony mitsy ve rangah fa Misy mila fotoana le izy ka midadadada. ndraindray maheno tsara, ndraindray tena tsy misy n'inona henoko mihitsy. Zao ry dada a, ho eto any amin'ny dokotera fa asiany appareil io dia maheno tsara ianao. Hum, tsy mety amiko izany any amin'ny dokotera izany ko. Hitanareo ihany fa za tsy mba mpandeha dokotera hatrizay. Ka eo ianao voa mafy eo rehefa sarotra atoroko. Ary Ka sao dia io mba efa. mahasoa tokoa rainy a! Ee, efa fomban'ny antitra ity tsy mahenoheno ity. Mitenena mafy fotsiny rehefa miresaka amiko dia eo e! Ko Mety. raha ohatra ange ka olana aminareo ny resaka ara-bola dia ampianay e! Sa ahoana ry se? Humm, tsy dia resa-bola anie fa ny vola ve tsy hisy moa rehefa ho tadiavina fa le mankany amin'ny dokotera izany tsy fomba nahazatra ahy mihitsy. Otriko izao ary ianao izao tsy en forme dia hijanona fotsiny eo? Nga io vitan'ny tambavy sy ny hoe pile kely na Ka ohatr'izany dia efa ahena? andro kely efa sy za ve raha hisy dimy taona tsy efa mba misaotra an'Andriamanitra ry reto a! Mirediredy mihitsy ity dada ity ka! Ka marina izany ko za zao no eritreretinareo fa efa 82 aho zao. Sody mba eritreretina tokoa re zany rainy fa so mety aminao ihany a! Aa mbola ho dinihana aloha izany fa andao aloha hisakafo tsika e! 82 taona tokoa moa izany dada zao? Ie! Ary mama firy moa izany zao e? Ah tsa tsaroako tsony any ah 75 sa firy zay? Tam tamin'ny anona izy e! Tamin'ny 36. Tamin'ny hay! Kay nareo reto efa ntaolo be. Tamin'ny 36 izy niteraka. Humm, ie ka asio fijerevana ty sofinao ty fa aza mandrimandry ary manana aretina amizao fotsiny ry dada a! Mbola ho dinihana hoa zay. Fa mialohan'izay aloha dia izao e! Mba misy cadeau kely avy aminay ankizy ngambany ho marik'izao faha 60 taonan'ny mariazinareo izao dia tso-drano ihany koa no azo atao e! Fanomezana kely re ry dada sy neny fa tsy dia hoe misy zavatra be nomanina ohatry ny ahoana fa dia ny fo manolotra no jerevo a! Zay mihitsy ka! Dia inona izany izao ity? Io dia sokafy eo e! Reo! Angaha dia inona fa dia vokatry ny tany any an-drenivohitra any e! Hoy ry, toa telephone! Toy toy moa izao le ohatrinona izany izao tony? Dray! Dia atao akory mampiasa trodraka izy a! Ka reny indray izao no malaza e! Itony no atao hoe android. Android? Aa. Kay! Ao fa ho hainao miadana eo ihany io rehefa tena azonao fa aza matahotra. Misaotra betsaka leroa. Ako hoe za tsisy mety atao ngezangeza ve zany ty soratro ty sa de kely patitiko otrzao foana? Fa nga ny mason'dry mama koa efa voa e! Hoy ty, za Hay tonga nareo dia ihany anontaniana. samy mason'antitra ko. Eny oa. Misaotra aloha e! Ndray Misaotra amin'ny zany voa fanomezana. amin'ny sofina moa Dia ndray ty voa izany amin'ny izao maso. ho an-drainy sa ho an-dreniny no nanaovanareo azy? Ho anareo mivadiko. Kay. Ie dia hay ny chargeur sao dia adino fa io Aiza? hi-charger-na azy io. Ie, misaotra rankizy a! Ao fa dia mionera be ny lany e! Ô Théo a! Ahoana izay ry mama? Eo kely aloha se mba atoroy ahy le amin'ity Facebook ity fa tena tsy tadidiko tsony any le nampiditra azy. Facebook e. Aty? Facebook ko iny koa. Fa hatramin'ny oviana indray moa mama no manao Facebook izany dia hainao ve izany e? Inona mba fantatrao amin'izany inona? Efa nanao an'izany foana aho le kely ity fa zany hoe le masoko simba zao dia tsy hananao tsony aho. Dia namenareo an'ity telephone ity dia mba hiverina hanao indray aloha e! Humm, ka inona ary le zavatra tianao ilana fanampiana e? Tena tsa tadidiko tsony le kely le mampiditra an'le inona moa ty izy le mot de passe. Humm, tena henjana koa zany. Zao e! Afaka manampy anao aho fa alohan'izay saika hametraka fanontaniana kely amin'i mama aho. Ah! Hoe inona moa no tena ilana amin'ilay Facebook raha hoe amin'izao fotoana izao e? Hum? Ohatry. Marina fe nanao ianao taloha fa amin'izao koa ve dia mbola ilaina ihany izany e? Dre, ifandraisana aminareo ry any lavitra any ireny le kely ty a! Sady atao inona koa za ty telephone ty tsy anaovana an'izay ve ny nanomezanareo azy e? Ka iantsonako, ifandraisana na amin'ny alalan'ny message ary. Ka le zareo any andafy reny ohatran'ny ry Totozety sy ry Bertine zao lafo be ny crédit ko ahoana ny antsoko azy eo? Dia izay tokoa angaha ka tsy mifaka ka zao ary e! Aiza le téléphone teo moa? Ty, ty izy eto. Ka tsy nahavitazonao azy koa raha jereo fa iny any raha vao milatsaka indray mandeha dia tonga dia izay no izy! Mba tazomina tsara ao amin'ny rirany, zao, ao! Ka tanako ny hery Atao Théo efa azy zao. mahagovigovitra fa ianao koa zany de tena tsy. Mahita tsara ve ny mason'i mama zao? Ah, efa nataoko an'le ngeda be mihitsy le soratra zao. Ka angaha aty mety fa mbola parametrena koa ary ny internet ny vao azo ilalaovana io e! Ka Sa. mba ataovy re moa fa ianao mahay azy e! Ah mba De. maika anao an'izao facebook indray aloha. Ka hono hoa efa ela be moa ianao no tsy nanao facebook intsony zany zay? Eh. Eo amin'ny firy taona eo? Eo amin'ny dimidimy taona eo sa enina fa tamin'ny nahasimba an'ilay telephone-ko taloha iny dia ny masoko koa moa efa tsy dia netinety intsony dia nijanona aho e. Ka vao maika zao manahirana be zany satria ny compte-nao zay efa maty tanteraka efa bloqué de tsy maintsy hamorona compte vaovao ndray de vao hanao anarana vao hametraka mot de passe ndray mbola asa be nge zany ry mamy e! Nga koa moa izy ity misy an'izany? Ko efa ela be ianao no tsy ni-connecte tony dia tsy maintsy maty iny ko. Ee, dia mba hanamboaranao vaovao azany ko. Ah, mila voatsiaro koa an ry mama tony e. Tss. Eny e. Ao moa le kely fa inona fotsiny zany ny ilana an'ity a! Ka iza ty atao anaranao anatin'le facebook indray ary? Dray, ny anarako ihany. Raha hoe ry iza? Raletisaonina? Ee, aza mananihany ry Théo fa ataovy ty izy a! Mamasoa Juliette Mathilda, zay soratanao ao. Dry, ino ty mampime? Ajanony le hoe mamy e, fa ataovy hoe Juliette Mathilda. Zay e. Ay, ataovy ary, ataovy ary raha zay Mety mety am mama zay a. Tsa manino zay, ataovy. De ahoana mot de passe? Dry, ty atao akory tsara e sa le. Ataovy anona de tsy sarotra adino intsony e. Inona izany? Daty naterahanao? Gadra ndraiky Mille neuf adidiko zay cent le trente kely e. six. Zay, tamin'ny 1936. Ataovy ary. Ie. 1936. Dia Ah. etsy aloha alaiko sary ary aloha ianao etsy mazavazava etsy dia atao photo de profil. Tray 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 ok ty izy. Otry ok ty izy. Zao paoziko zao ve ny ataonao sary profil zany Ka nga misy mijery an'izany ambany any fa ataoko eo amin'ny tarehy fotsiny ny maha profil azy e. Tsa mety zany le kely a! Aty alao le album an'i mama ao aloha, ata te te alao. Tiens, nareo koa rangahy dia tena mila voatsiary fotsiny a! Hum, ty, Zay. io. Hum, de alavao amizay le sary mama tamin'ny mbola demoiselle be reny mihitsy jereny lao. Ka iza amin'ireto sary ireto e? Eko e! Ty izao misy anankiray a Aa somary tray tray izy io tray ohatran'ny izy io. mandohalika zany sa maninona? Ao avadiho kely avadiho kely. De Ity. ty a ohatran'ny mitelo koa. Ity ity se a. Ty Tena ohatran'ny mety misababaka be. ty ve? Aiza ary nareo zany tena zao mitsy ny lamaodinay taloha rehefa andeha haka sary. De ahoana indray ary izy ity noir et blanc be ty e? Ataoko efa hainareo manova an'io ho lasa clair a! Re kiaky io. De io zany no atao? Ie, mety amiko io. Ary mamatony zany an tamin'ny tanora tena mijajika a! Dray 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 dray. Raha tsy zay ve rainareo tsa naharay lamba nahatazana an-dramatoa? Fa zany ary hoe taloha ko. Firy taona moa ma tamin'io e? Angamba metimety tany amin'ny 19 na 18 taona tany aho zao tamin'ireny ko. Ary ty koa ohatran'ny mba tsara ty anankiray ty a! Hitan'i Mamy io? Io. Ao koa hoe zany izy? Io, firy taona ianao tamin'io? Ty ohatran'ny mifoka sigara sa inona? Tsa sigara zany io se fa bobo sigara nalaza be tamin'izany andro zany io a! Ah, tsy haiko zany. De taiza ianao no naka sary tamin'io fa toa ohatran'ny teny amoron-dranomasina zany a! Sady tsara a! Anareo tony rankizy tena taraiky be raha Taraiky izany ahoana a! e? Tsy tany amoron-dranomasina zany Ka io io. fa any an studio, misy ohatr'izao aby studio fangalana sary eraky ny tanàna tamin'izany andro izany. Zany hoe raha azoko tsara zany tsy tena teny amoron-dranomasina ianao fa ohatran'ny karazana fond io aoriana io? Voalazan'i se. Amin'izao tsa misy manao an'izany tsony. Dia tena lamaody taloha marina. Eny ary fa dia ho entiko aloha ireto sary ireto scanner-na e. Dia rehefa tolakandro aho miverina manamboatra azy. Eny ary dia mba ataovy haingakaingana moa fa efa maika hijery izay ao anatin'io zavatra io ako a! Eny re ry mama a! Ndao ary. Nanao mama tsy netinety zany? Efa tsa de manenina intsony aloha zaho e. Efa nihinana fanafody? Ie, ohatry ny voavoan'ny grippe angamba izy iny sa mety saiky tratry ny tazo fa efa tsa maninona zao e. Tao anie nisy vitamine C e. Efa nohaniko re iny ry kiala kely a. Dia le fervex koa efa nohanina iny? Tsa, izay nalefanareo teo efa nohaniko aby io ah. Nareo sy dada hono niara-narary zany e? Ie, tena rangahy iny mihitsy no tratra voalohany dia nifindrany ako. Zany ve? Ary aiza izy toloha e? Ohatry ny lasa nandeha ery atsimo ery an-dRingahy Georges ery izy teo fa tsa raiko raha efa miverina na mbola any. Rangahy iny toko de tamany eny amin'ity manao domy ity vao misy fotoana malalaka kely de efa ndao e! Zany ve? Ie. Dia hariva be zany izy vao tonga? Ze hiravan-dry zareo any mahatonga azy eo ko. Za nefa zao saika nisy hitadiavako azy. Fa ataonao inona koa izy? Humm, misy resaka saika ho resahako azy zay fotsiny ka. De tsa hiresahana am mama ko? Slow aloha moa mba dada rery e. Eh io ndray enao sy ny tatanao tatanao ihany fa mamanao tsa tenao mihitsy. Fa ho lazaiko am mama ihany am manaraka. De miandry azy any ko. Humm. Fa nareo mivady reto aloha dia malaza mifankatia mihitsy an! Fa inona koa zany no mahatonga an'i Kasarika miteny an'izany? Sady nareo tsinona ato an-trano rehefa mifampiantso dia mbola manao chérie nefa olona efa antitra ko! Ese! Raha mba fantatrao mantsy ry kalahy kely dia tsa hiteny an'izany ianao a! Fa maninona koa ry mama? Tsa misy antony ry se zany a! Inona le antony aloha fa tena liana aho ka! Ko na ny anarako ary ange mba. efa nanontaniako an-drainao fa tsa tadidiny fa chérie chérie zao ihany de reniny. Aia koa i! Hatray! Mba anontanio aho ka! Aza Rehefa dia tonga eo. mivazivazy mama. Tsy fitiavana zany hoa ny antsoin'iny ahy chérie fa tena tsa tadidiny tsony ny anarako. Aiza koa moa e! Tsy marina koa zany ry mama. Zany ro izy hoa! Rehefa tonga eo izy dia mba andramo anontaniana iha ny tena anaran'i mama hoe. Sady zao koa anie zany olona mifampiantso chérie zany olona mifankatia be zany. Ese. Ary nareo ve zany mba miady e? Raha niady tokoa aloha dia tena tsy dia miseho ato an-tokantrano hatramin'ny nivadianay roa. Ha! Hafa kely kosa izany a! Tsy mba fahita amin'ny tokantrano anie izany ry mamy e! Fa inona ny antony? Izy indray aloha dia tena hafa mihitsy. Ny antony a! Vao nivady kely herintaona sahabo roa taona teo anay dia niadiady izay. Dia nanana. Alika kely tsara tarehy zay aho tamin'izany tena tsy foiko zay chien de salon fotsifotsy kely zay a! Fa sorisorena rainao de le alika koa moa mivovovovò kely eraky ny tanàna eny de nalainy le basim-borona de hozy izy tamin'le alika fampitandremana voalohany ko ny alika ve moa aiza ifampitandremana ho eny fa de ninaonaona teny ihany ramatoa kely. Dia mbola noraisin'ny faharoa indray re ity basy teo. Fampitandremana faharoa. Indry. Ie. Teny andro teny andro nisy fotoana mbola ninaonaona teny ilay alika noraisiny indray ilay basim-borona pa! Maty. Tonga dia maty sur place Tsy teo. nisy fampitandremana koa fa tonga dia po! Hum. Dia inona hono izany no tena dikan'izany? Dia nalahelo sady tezitra fa alika tena tiako an'izay. Tezitra aho dia nisafoaka taminy sady nambarako azy hoe alika koa ve hahalala izay fampitandremana teneniny any? Kay nahatezitra azy koa ity izaho mipasapasa azy tonga dia noraisiny ity basy natondrony taty amiko. Fampitandremana voaloha! Dia akory moa fa mamy ity aina ry sarikako tsy mety tena hangina hatramin'izay tsy hamiteny intsony! Manaiky! Andre, ka kay ve zany ny antony ry mama? Tena hafa kely indray zany ka! Ka saiko jerenako sao dia atao fampitandremana fa firy eo maty a! Dry. Dia mbola tsisy ny fampitandremana faharoa ry kalakely dia aleoko nangina hatramin'izay ka hatramin'izao a! Dia lasa mahay mifandamina ho azy eny anay dia tsy misy adiady izany ato e! Mahagaga izany ry mama. Enga anie mba ho takan'izany daholo ny tokantrano rehetra. Ny takan'izay moa ahoana fa mba hoe hilamina tsotra fotsiny fa tsisy fampitandremana isak'izay mihetsika e! Hay ve e! Izay no Ie, tian'i mama zay mety. tenenina e! Vao a! Ahoana e? Ase mba omeo vola kely ihany aloha androany a! Zay indray! Vola atao inona? Tsy inona moa fa le traitement an'i dada mbola tsy vita dia mbola tsy maintsy misy fanafody maromaro mbola vidiana dia izay no mba iangaviako an'i se aloha e. Leo be an'izany resa-bola izany aho ry Théo a! Nga ry se moramora izany hoe mitsabo izany io? Isan'andro any? Sady ray aman-dreniko ange ireny te ho ariana fotsiny sy ho jerevana Ie ko nga fotsiny tsika ve? rery ny zanany. Ka na tsy zany ary k'inona amin'ireo zaza tsy hanintsy haninona ireo ve izy io e? Tsy ary ho ny fatin'ireo no raisinao? Tena tofoka marina e! Efa mila ho isan'andro le izy. Sady za ange ry se ny lahimatoa e! Tsisy azon-drareo kihinana afa-tsy tsika moa zany fa tsy hoe za e! Fantako zany. Dia hanome ve ianao sa tsy hanome aloha e? Humm. Mikaroha hevitra any amin'ny mpiray tampo aminao ianao ka. Ohatry ny efa ho lava izy ity. Dia tsy afaky ny hanampy ny ray aman-dreniko intsony izany ianao raha azoko tsara? Tsy hoe ny ray aman-dreninao no tsy tiako ho ampiana fa nenah ary tsy mba jerenao mihitsy. Nenao foana no totofana isan'andro eo. O ry vao a! Nenao ange mba salama tsara mirijarija e! Fa ny ahy dia jereo ireo osa ireo. Salama mirijarija fa sahirana ary tsy mba hitanao koa nga iny mpitondra tena kely iny saraka tsany ivelomana. Tsy hitanao mihitsy izany, nenao foana, nenao foana. Ka io ange ry vao tonga amin'ilay fitenenana hoe ze marary andrianina e! Ny olona salama ary atao inona fa mba zara ary izy mba salama fa ny anah ange dia marary e! Tsisy an'izany ry Théo a! Rehefa mahazo vola dia tokony misy atokana hoe ty aty amin'ny nenah, ty aty amin'ny nenao, fa tsy nenao foana no atao ze mampety anazy. Dia inona ny eritreritrao izany? Jerena fotsiny eo ry zareo. Mikaroha ianao any amin'ny mpiray tampo aminao ka! Vola efa aman'hetsiny izay no lasa any. Dia tena tsy manam-bola ve ianao ve izany ny any anaty poketranao any sa tsy hanome e? Tsy hanome aho. Izao no teneniko anao a! Nenà, raha misy ny azoko atao a, dia amin'ny fahaveloman'ireo ray aman-dreniko ireo aho no manao. Dia tsoriko aminao mazava tsara fa raha vao mikipy ny mason'ireo dia tapitra koa ny fanaovako soa aminy. Dia ianao tokoa moa izany mieritreritra ny tsy hamadika intsony? Mazava ho azy izany teniko izany e! Tsy manaiky an'izany aho Ka izay Théo no a! mahatonga miteny aminao ry vao hoe dieny izao mbola velona izao a, ataovy izay azon'ny tanànao atao. Ireo ange efa tsy ho ela e! Dia asakasakao aloha. Hafa nen'ny olona hoe rehefa maty vao ramalala e, hoy aho. Fa ny ahy dia mbola velona izy dia manao aho. Fa inona tokoa moa no nahatonga anao niala tsy hamadika intsony e? Fa angaha ianao nivoaka tamin'ny vato aman-kazo? Humm, resaka lava be izany e! Tsy hitako tsony, tsy hitako fotsiny izay tombotsoa ho azo aminy. Ny vola fotsiny no lany eo. Ny maty ve afaka hijery anao tsony? Fahatsapako manokana iny. Dia tsy mety amiko dia tsy mijanona aho, tsy mahavita tsony. Aza avilivily ny resaka na dia izany aza e! Fa tena tsy hanome vola tokoa ve ianao? Tsy hanome tsony aloha hatreto e! Hay, za koa rangaha mahita hevitra hitsaboako ny ray aman-dreniko a! Hum! Makaleo be. Hono hoa chérie. Iha ahoa zarany a. Fa ianao ty ve hoa tsy mba reraka amin'io milalao téléphone io foana e? Tsa maninn zany re io a! Ka mahagaga fa mivoaka io ianao io, miditra ato an-trano a, mbola io ihany ianao io. Ataoko dia mitovy ihany antsika. Anao zany ve tsa mba reraka mihitsy amin'ity dômy dômy miondrika be amin'ny dômy. Samy hafa izany ko. Dray. Ny tsy mampitovy azy anie miasa be ny masonao io e. Ataoko za foana mendry ry Théo solomaso vaovao ty mety tsara mihitsy ko. Eka le facebook nao ty mba asio farany ihany na izany ary. Tsy maninona hoa io rainy jere zao jere Toa George hoe avy any andafy mandefa ny sarin-janany eo Nga io io hitako e. zafikelinao io. Tsy hitako izany. Io re rainy a! Sary mazava be mihitsy io sady dongadonga kely ery ikalakely ty ko. Ii, marina tokoa izany. Andraso zemeko aloha hum! Zay. Raharaha koa nenao ty. Ary toa tsy ny sarin'i Sariaka ve ty ataonao profil anao? Aia ko rainy se sarika io a! Io ko! Fa nga tsy izy io? Ako io! Ndre tsa fantatrao tsony ve le sariko tamzay andro zay tsy nahary lambe e! Hay ve enao io e! Dray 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 dray! Fa Toko tam ahoana? fatanorana! Fa fa maninona tsy ny sarinao amizao ny atao ao? Aia kosa moa zany e! Zao zao miketroketrona be zao ve ho asehoko olona eo? Tsa mety! Fa nahoana? Amin'izay maha izy anao mihitsy ny ao ko. Mba tsy intsony hoa fa jereo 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 ny sarin'olona raha mba misy sarin'olona antitra zany eo. Sady tsy misy manao j'aime mihitsy raha vao sariko antitra be ity ny atao eo ko jereto izy Ko efa maninona manangy moa? ny dessin. Ohatray! Zay ve ny j'aime azonao ao? Ia, efa efa Ohatray 192 izao. Ary tena be mpitia mihitsy ianao izany a! Hono hoa! Ya! Reto tovolahy amin'ny sary reto zany no tena mifandray aminao ato? Tsy mbola mifandray amiko reo rainy a! Fa inona fotsiny? Reo zao mbola vao mandefa demande ho ami ako reo. Aa! Ahoana tsara hoe? Tsy mbola mifandray amiko hoa izy ireo ah fa vao nandefa demande izy te ho namako hoe de hiserasera amiko. De zany ve hety? Inona tsy mampety an'izay taoko izay ny ilavana ny facebook? Ka lehilahy daholo zany no hifanerasera aminao sy hiresaka aminao ko. Satria tena miresaka any reo fa manao j'aime ze sariko eo fotsiny reo refa lasa namako. Sao tena mety angamba reny ny aleo ny sarinao mihitsy ny atao photo de profil anao eo, sarinao amizao. Za hoa efa Dia ny miteny fa sarintsika tsy roa. mety fa aleo moa mba io loha e. Alao ny sarintsika roa amizao. Sa le sarintsika aloha tam taloha mariazy ve Aa zany e? le sarintsika amizao zay mety zay. Enao koa zany de Te tena miteny manimba aminao aho fa zavatra tena ko. mahazo j'aime be dia be tsika. Sy rainy ty ko. Aiza izy izany toa makamaka? Ka tsy hita ry leroa fa ny atitra angaha mahazo hafanana fa dia tsy maintsy ny tanin'andro aloha no atao izay hahazoana azy. Na ady izany ary toa efa tsemboka be ery nareo izany, sao dia Ka tokony tsy hiditra amin'izay mety aloha. hahazo hafanana mihitsy aho ko. Mangatsiaka be ao an-trano ao. Humm, mety efa marary kosa angamba nareo ko andro mafana be zao ve no midainga any ery an-tokotany ery. Tena eto no mety amiko leroa. Humm, fa Fa inona vaovao? izao e, mitaraina mama fa tsy hita hono ny telephone fa very tato an-trano tato dia izay no nalehako aty e. Asa raha fantatrao ny fisian'izany? Ie, fantatro mihitsy, efa ela izy no niteny an'izay tamin'ny tamin'ny sabotsy. Dia nankaiza dia iza no naka azy fa iza daholo no nandalo tao an-trano tao? Ko za koa ary mba gaga fa izy foana tsinona no manao facebook amin'iny. Eny oa! Dia iza no ankoatranareo mivady tafiditra tao? Tsia e, tsisy afa-tsy perla kely dia izay izay ihany no midikiditra ato. Dia i perla ve efa nanontaniana aloha? Efa nanontaniana fa zaza kely iny koa ve moa ataony inona telephone e? Ohatran'ny mistery amiko izany an! Dia efa tapitra voakaroka daholo ve tao an-trano aloha e? Se efa nikarohana ihany fa dia tsy hita e! Tsy hita. Andramako bipena mantsy ilay izy fa tsy misaonina intsony. Ka sao dia mba nisy nangalatra? Zao leroa. An! Nafeniko. Aza Nareo miteniteny reto fa. ve dia tena. Mandreraka be ny ataon-dreninareo. Fa inona ny zava-misy e? Amin'ity Facebook tsisy farany ity leroa tsy afeniko fa mankarary fo ny ataony a. Efa nampopoziko ihany fa zany hoe fomba manontany ry dada fa maninona moa izy raha mba avelanao ny sitrapony aloha ko andro Ka kely sisa io henoy ve a, de henoy a, Henoy anao e. vehivavy, vehivavy ohatran'iny izy a, kanefa dia tovolahy daholo no mifandray aminy manao j'aime ao. Ka tsy maintsy ny j'aime ihany no mivadika je t'aime. Aza omena tsiny aho Aza Rahime omena fa zalahy. nareo mihitsy no tena misy fahavoazana kely ry dada ny sainareo a! Fa ahoana? Amin'izao taonanareo izao ve dia mbola hiseho ihany izany fahasarotam-piaro izany e? Ianao no tiako tenenina. Ee. Mama ange efa firy taona e? Efa nakaiky ny 70 taona. Iza koa no tia an'iny vavy antitra efa mirarakivy iny? Ka iza mahalala an'izany? Ingahy zao no tsy tia azy fa aiza ko ka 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 maninona ary ny tovolahy daholo no mifandray aminy ao? Ka izany no maha facebook ny facebook e! Misy ny tovolahy, misy ny tovovavy. Ao anatin'io daholo izany fa tsy voatery hoe hifankatia foana ny olona rehefa miresaka ao anaty facebook ao. Ny ahy aloha ny fantatro dia izao, tena tsy mety amiko le anaovany an'le izy dia nafeniko. Ka tsy mety aminao fa mba metimety aminy. Ohatran'ny ianao manao dôme lava tsy mijanona ato an-trano io koa. Ka samy hafa izany e! Inona na ny maso ary ny azy efa ho simban'ity téléphone tsisy farany ity andro aman'alina ko. Ka. Ka inona ny hevitrao amin'ilay telefaonina izany? Tsy omenao azy intsony ilay telefaonina sa hoe ahoana? Andrasako hilamindamina aloha dia tsy omeko intsony. Dia hono hoa, raha fantany izany ianao mitelefaonina dia ahoana ny hatezerany? Na fieninao? Ka raha tsy ingahy ve ny hiteny aminy ho fantany izany? Ka iny tsy maintsy hipoitra foana iny na ho ela na ho haingana e! Hum, dia efa izay fipoakany eo aloha fipoakany. Raha za aloha sahala amin'i Dada a! Mifampiresaka fotsiny nareo dia omena azy ilay telephone. Fanomezana ange iny ho anareo mivady e! Eka nareo koa aloha no tena diso e! Fa ahoana? Nahoana ny zavatra ohatr'ireny no natao fanomezana zao ohatra ny namosavy azy? Zao izy ity antitra indray izy vao ohatry ny manaonao zavatra tsy normal ko! Ah dia tsy hitako izany izay fomba andaminana ny adinareo ka! Tena marina e! Tamin'ny, henoy ingahy, tamin'izy mbola tanora tsy nisy lehilahy nanadala izany. Zao izy ity antitra be mpanadala be. Dia inona izany ny soso-kevitra aposakao handaminana an'ity fiainanareo ity e? Aa dia tsy asehoko ity telephone ity. Mandra-pahoviana? Mandra-pilamindaminy eo aloha dia amidiko avy eo. Manana soso-kevitra aho raha mety aminao. Eny e, izy ve tsy hety aminao e? Ee. Hoe omena azy ilay telephone fa alohan'ny hanomezana azy an'ilay telephone dia bloquer-tsika aloha io compte-ny io, izany hoe tsy avela hampiasa Facebook intsony izy izany fa atao tia kolaka fotsiny. Hay! Satria rehefa bloquer io an, Ee. dia tsisy zavatra azony atao intsony. Ee, An? izay, mety. Dia Mety vonona ny izay. hamerina ny telephone ianao raha Ee, bloquer-na ny ka compte-ny. ka ny tsy hanaovany an'ilay Facebook anie no tena tanjoko e. Ameo aty ary ilay izy e. Aoka aloha fa nataoko ary ambany anona ary. Any ambany inona e? Ary ambany ny akanjoko anaty armoire ary. Andraso. Ao fa andrasako eto vetivety e. Tena mahatsikaiky mihitsy ireto mpivady ireto ka. Tsy mbola nahita olona ohatran'ireto aho. Antitra avokoa ve ry mama vao hisary gaigy amin'ity Facebook. Ao ary, ty. Ay tonga ianao. Dia Aiza? atao, ataovy haingana fa sao dia tonga eo izy. Haingana! Io. Aloha vao velomina ty izy ko vonoanareo tanteraka mihitsy. Ie, novonoiko fa sao dia misy miantso ko. Humm, ty izy eto. Humm, haingakaingana fa sao tonga eo izy. Andraso aloha fa ito mbola misy zavatra tadiavina kely, zay. Dry! Tsy mety ange ty ry dada e! N'inona no tsy mety? Andraso aloha averiko indray mandeha fa sao dia mifandiso. Mot de passe-ny e! Ka angaha tsy tadidy ingahy ny mot de passe-ny? Aa! Za mihitsy ary nge no nampanokafany an'ity dia ny daty-na datin'andro nahaterahany no natao mot de passe, Ie. 1936. 36. Ie. Ok. Mot de passe oublié. Aleo averiko farany. Ary sao dia tsy izay kosa e! 1936. Ok, tena tsy mety ity ry dada. Ah, Tena ka. novany ny mot de passe-ny. Ah, sao dia tsy tadidin'ingahy kosa e! Humm, tena io mihitsy no nampampidirany ahy tamin'izay hoe io atao mot de passe satria izaho nanosok nanao soso-kevitra taminy hoe mba tsy hanadinoan'i mama azy aho dia ny daty nahaterahanao no Dia atao ato, ahoana izany? izao izy tsy misokatra intsony. Fa sûr fa novany ny mot de passe-ny. Tsy misy hevitra io. Izany ve? Ii, ka tsy ho asehoko intsony ihany izany ity telephone ity raha izay ko! Inona re no andaminana an'ireto olona ireto e? Ah zao e, alao asoriko daholo ny application rehetra rehetra ato, Facebook, makasika ny internet, alao izy apela no ampiasainy sisany. Ie, Zay zay de ko. meo ny tele taty ary. Zay ko, mety ko zay. Asorina Facebook, asorina aby makasika ny internet. Ie. Zay. Dia ameo azy amin'izay ny azy rehefa tonga fa manena izy. Dia atao hoe taiza le izy? Aa dia izay aferinareo fotsiny aloha fa tsy Atao lalako indray hoe intsony nisy izay a. nahita tao an-trano? Humm dia izay fandaminanareo fa afaka ny adidiko. Eny ary e! Ie, zay Misaotra a. ingahy. Ie. Ô rainy a! Akory izay? Mba avia kely anganao hijery an'ity zavatra vaovao amin'ny Facebook ato ity. Hono a! Ah! Fa angaha moa mandeha indray iny Facebook-ny iny? Fa taiza moa izany no nahalalanao hoe tsa mandeha ty? Ka za mihitsy ary no namono azy tao ko! Anao koa zany rainy de ratsiratsy totra. Afilo jereo ty zavatra miseho ato ty. Efa nampidirako vaovao tato. Afi afi mba jereo ty. Tsy mety ho tapi-dalaka le mihitsy ianao. Inona izany? Io zao ah, misy an'izany crème crème anti âge zany, vao mivoaka any andafy any ty. Inona izany? Manala an'itony le miketroketrona be amin'ny vavy antitra tony. Ko maninona raha miketrona? Jereo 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 zao ty vidéo ty ah, jereo tsara. Manosotra azy le kala le ramatoa ah, de jereo jereo ty. Tonga de mitsotra avy le miketrona rehetra rehefa minitra vitsivitsy. Fa inona mahatonga an'izay? Io crème io, io crème io mety be mihitsiny. De hoe ahoana ny tianao ho tenenina? Mbo andao mba hikomandy an'io tsika de mba andramana ny tarehako rainy a! Fa aiza misy an'ireny zao? Any France le izy de Ohatrinona hoe? io misoratra io ny vidiny à 39 euros de miaraka amin'ny mandefa azy hoe zany de mety matody eo amin'ny 40 na 42 eo. Sady promotion be mba andra. Ianao ity ve moa zany te hiverina ho tanora mihitsy e? Tsa misy aiza indray, enao ihany ange ny ahita an'io mitrotrotro eo dia miramirana eo indray e! Inona moa ny hahamiramirana amin'izany fa ty facebook-nao ty manimba zavatra mihitsy ka. Nenao koa rainy de le facebook ihany fa le crème teneniko tsy mba asianao sira mihitsy. Ee tsy Ei je! Inona koa izao iny? Toa misy lehilahy bokon'ozatra be iny. Ay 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 ve ty ty ambony ty Inona ve izao zay? io? Inona io? Publicité ana le Io koa zavatra izany izao hohanina le mampabokony lehilahy io. lehilahy mifandray aminao izany bokon'ozatra be io. Tsy mifandray amiko re io rainy hoa fa publicité an'le le zavatra hohanin-dry zareo mpikotrana manao bokon'ozatra be Ze ireny io. mahalala ko ze miseho ao ataoko de olona mifandray aminao doly. Mitovitovy an'ly publicité an'le crème teo ihany io. Ee. Dia ahoana? Hanafatra zany tsika? Ka aiza moa ny ahitana vola amin'izany? Ny ary ity ny fitsaboana efa mitapatapaka ko. Mba resadresahana reo zaza reo de mba izy ve tsy hanome an'izay? Zao no izy reniny. Ahoana zay? Za aloha tena tsy mankasitraka ny hanaovanao an'ity facebook ty. Tsy afeniko anao zany, za nanafina an'le telephone, za namono an'izy teo nefa de nampidiranao ndray. Ka iny ankia rainy mba hanalako andro Ee, eto e! zao no izy e! Hum. Raha mbola tianao ny hiaina milamina de mampitandrina anao aho zay, ajanony ny facebook-nao. Fa inona kosa moa zany no tena tsy tenao amle facebook ataoko rainy a! Ka hodianao tsy fantatra ve ny zavatra ataonao ao e! Lehilahy daholo no mifandray aminao, raha mbola nahita vehivavy aho olona mitovy taona aminao, mba eritrereto izany. Ko maninona zao ary setry sy ry anona eny Paris ireny miresaka amiko reny zao mitovy taona amiko ko. Tsy ee, tsy te hiady hevitra lava aminao aho reniny a, fa mampitandrina anao aho. Te tsy haiko rainy ze fampitandremanao aho. Fa na ny basy ampitandremanao ary efa tsy ao intsony f'efa lasa any Théo. Tsara rahiko koa zay. Tsara angamba dokotera raha ampahafantarina anao dia mialoha ihany aloha alohan'ny hidiranao any ny zavatra mety hitranga. Hum, fa misy inona? Hum, sadaikatra ihany aho, menatra no miresaka aminao nefa ny zavatra iainana ilay izy dia tsy maintsy resahana sady ampiomanana dia mialoha ianao e. Fa ahoana e? Hum, tsy izany fa dadanay izany an, somary manana toetra saro-piaro izay, manana fahasarotam-piaro izay izy e. Hum. Dia mety hitranga izay toe-javatra izay mantsy raha ohatra ka tafiditra ao ianao, dia tonga dia miteny dia mialoha aloha. Dia ahoana izany? Dia hiverina aho izany e? Aa, tsy miverina ianao ka. Izy ange tsy hoe maninona fa mety ho hafahafa fotsiny ny fijeriny na ny fihetsiny dia efa mety ho fantatrao avy hatrany ny zavatra tiany hahatongavana e. Fa angaha Fomban'ny moa tsy. olona rehetra ny saro-piaro. Ka angaha moa tsy tsy efa teneninao hoe efa olona lehibe le mamanareo e? Ianao ve hanafenana fa efa lehibe ihany izy fa zany ny zava-misy e! Nisy olona izay tato aminay indray taona, asa nanamboatra, plombier angamba izy io, nanamboatra zavatra tao an-dakozia tao dia tsy haiko izay nahavoa an'i dada fa tena niroadroasiny rangahy io ary tena nisafoaka mihitsy izy. Olona mbola tanora izany ilay plombier? Mbola tanora ka! Mbola tongotra antsika izao. Tena imezana fa hahita ianao raha ohatra ka. Ka raha voaroaka an'io koa zany dia ahoana? Izy nge mety hoe tsy sahy handroaka anao satria ianao nge olona hitsabo ve dia horoasiny e. Fa raha sendra mahita fihetsika hafahafa fotsiny ianao dia efa zay ilay zavatra teneniko fa efio eo aloha. Humm. Ndao ary izany ko. Aty. Mama, mifohaza fa io dokotera io. Ie, efa ao izy. Efa io izy io e! Manahoana ianao e? Salama ianao dokotera. Manahoana ray aman-dreny? Eh, salama tsara. Toa tena mikohaka be izy izany. Ie, somary mikohakohaka mihitsy izy io. Ao aro jereko kely ianao. Miarena kely hoe raha mba mety. Tena tsa metimety ato fa ato amin'ny atoka. Miarena kely hoe, miarena ambonimbony kokoa. Ao. Zao. Ah! Ary tsy mahazo rehoka mihitsy eh? Tena tsy mety miakatra sy marary be. Efa aretin'atitra koa angamba tony dokotera dia tsy hita intsony izay hitsaboana azy a! Dia ankoatran'ilay kohaka inona koa no tsy metimety? Dia io lohako io marary be ato ambadika ato. Hum. Ao areo tsapaina kely aloha tension nao afireto ny tanin'akanjo. Afireto ambonimbony ry mama. Efa mety zao e, mety zao. Ka aty amin'ny sandriny ndeha ho tsindromina fa nga aiza e? Tension fotsiny aloha no jerentsika ka. Eh, zao. Tena mikohaka tsisy farany izy izany a! Ny andro koa somary mangatsiatsiaka dia. Humm. Vovoka zao manidina be. Eo ary e, eo, eo. Atsotra eo ny tananao. Zay. Dada koa mikisakisana fa inona ary ity misisisika be ity e? Ka mba mijery ary leroa a! Tsisy zavatra fantatrareo efa aleo ny dokotera hitsabo. Alao izy eo rangahy fa tsy maninona. Ambany be ny tension nao zany mama a! Tra, fa firy ary sao tsy zay koa ary le mape an'ity masoko e! Angambany! Fa maninona dokotera, inona mety mahavoa azy a? Misy zavatra nampidina ny tension nao tao? Kna ty mikohaka ela be ty ary ve tsy hampidina tension? Ee, ny tena marina angamba ny facebook no nampidina ny tension e! Angamba tsy izany dada, zavatra hafa kosa e! Ka iza no mahalala ko? Nenao koa rainy de efa facebook zao. Hono hoa, fa angaha tokoa moa ianao manao facebook? Hay nenareo zay. Tsy afenina fa manao zany mamy e! Mba manao kindraindray eo izy. Eh! Oh ka dia ho tsorina re fa tena tsy mety aminao le izy angamba i Neny e! Fa maninona zany dokotera no tsy mety amiko a! Ka amin'ny taonanao zany na ny fahasalaman'ny masonao ary, ary zay mihitsy zany mamparary ny andohanao kay! Satria misy radiation, amin'ny alina ianao no manao facebook sa amin'ny atoandro? Amin'ny atoandro ihany ko! Ianao koa zany rainy! Aa zao re dokotera ataovy ny fitsaboana fa nen'ireo resaka facebook zany otrany tsy Ka tsy zao no izy ary mitapitra e, na ho zao no alina izy, ary ny zao andro no a! izy a. Humm. Manoro hevitra ihany aho aloha fa ajanony tokoa le fanaovana facebook satria tsy mety aminao amle taonanao. Zay angambany. Aona zany ry De mama? Dia omeko ahoana indray izany ny hiseraserako amin'ireo zafikeliko any an-dafy ireo? Andraso fa omeko fanafody nareo. Ampitsahatra an'ity kohaka anao ity aho. Hafiriana moa izay ianao mikohaka ohatr'izao? Teo ho eo amin'ny roa herinandro teo ry zay tena tsy mijanona mihitsy. Humm. Ity an, misy sirop anankiray matanjaka be mihitsy ity. Maraina sy amin'ny hariva izany no mihinana azy. Tadidio tsara izay ry dada sy Eraky ny mama fa sotrokely. za ange tsy ho Isaky eto ny foana. mihinana. Dia ity faharoa ity an. Pile indray izy ity. Tsy marary vavony ianao mahazaka pile? Ie, tsy maninona fa hatramin'izay aloha aho mahazaka foana e. Hum. Sao dia tokony tsindrona atao dokotera sao dia izay no mba efficace a! Andao ary Atao lovana tsindrona. tsindrona ary ity faharoa ity e. Sao dia hanahirana rankizy tra harary ve tsindrona amin'izao a! Tsy aleo ve miaritra kely neny dia amin'izay mba salama? Ze mety re dokotera atao a! Dia ity fahatelo a, manala an'le marary an-doha sy le fanimpanina. Be dia Dia be izao a, izany. Hum. anaky telo ihany ireo ka. Ah. Mba hampiakatra an'le tension anao a, dia mahereza aloha ianao misotro rano be. Dia aza mihinana tong-, ianao mihinana tongolo gasy angaha ato an-trano? Ie, za aloha Toa tia mahita manisy tongolo an'iny gasy amin'ny be dia be sakafo a. miha ao Tena an-tokotany eo mantsy. tiako iny, manimanitra tsara Eh, ny sakafo. ajanony aloha, ajanony aloha. Ay, eny Fa ary. mahereza misotro rano a, dia ampiana divay kely araka izay tratra. Ay. Hena tono, hena matamata ireny izany. Eny ary dokotera. Ie. Dia tena tsa mahazo manao Facebook tsony tokoa ve zany ako e? Ajanony aloha, tsy mety amin'ny fahasalamanao le izy. Za manko zao vao saika anontany ny anaran'i dokotera dia mba iantsoana rehefa misy sendra aretiretina mahazo. Ataonao inona ny anarany K'efa dokotera? hoe iantsoana rehefa misy aretina mahazo dia andefasana message ao fotsiny izy. Rehefa tsy mety re ry mama dia ajanona fa dokotera mety foana izay hitadiavana azy na any amin'ny hopitaly ary a! Humm. Ao fa dia misaotra dokotera aloha fa Eny ary e! nen'ireto tsy ho tapitra mihitsy ny comédie a! Humm elaela kely ary zay vao tafaverina fa misy olana kely zay a! Olana inona indray e? Ka dada miandry eo ivelany ao zaho miandry ny valiteninao fotsiny de de tsy haiko ze eritreritrao makasika azy. Tsy azoko an izany. Zao e! Dada hono leo mipetraka any an-trano, tsy te hanambady an'i mama tsony hono izy dia hipetraka aty amintsika. Dia ao izy sy ny entakeliny. Dia ahoana ny hevitrao? Fa zany ve dia tsy hainao ny mandravina an'izany e? Humm efa nanao izay nety ihany aho hatramin'izay fa tsy resy dohika izy e! Ampandrosoa aty aloha izy fa nahoana koa ary izy no avela hipetraka any an-tokotany any? Ko miandry ny valin-teninao izy izany ko! Ohatray, ampandrosoa aloha izy dia aty an-trano miresaka tsika. Eny ary. Dada! Dada! Mandrosoa ianareo. Afaka mandroso aho izany? Mandrosoa ko, efa teny gasy nge Ahoana izany e! dada? Manahoana vao a? Fa hatramin'ny vina indray moa dada no mipetraka any an-tokotany any e? Ka tsy tanaka fa humm sao dia tsy afaka mandroso aho tsinona ko. Mipetrapetraha aloha. Aa misaotra. Humm nanahirana mihitsy tony problème an'olona antitra be tony ka. Za moa dia gaga fa inona ny olana ry dada? Nareo rankizy tsy anafenana ny zava-misy fa tena tsy zakako tsony ny ataon-dreninareo. Iza moa no nahafantatra izay ifanarahanareo any fa ianao izao no tonga eto e! Eny hoa, tsy zakako tsony ny ataony. Fa misy inona e? Amin'ity resaka Facebook ity ihany. Oadray! Hay ve izany e! Ie! Averiko fa dia inona ary? Ka izay mihitsy ny olanao izay. Ka ny Facebook anie ry dada dia izay mihitsy e! Mifanerasera amin'ny olona be dia be ianao ary tsy voatery hoe hiaraka izay mifanerasera eo, sady eritrereto koa fa mama ange olona efa miketrona antitra be iny dia iza koa ny hikaoty an'iny eo? Mampime be koa Nareo no dada. manao an'izany fa zany j'aime azony eo zany a! Amin'arivony angambany. Neny dada ry vao dia tsotra fotsiny ny azony ao an-dohany a! Fahasarotam-piaro tsisy afa-tsy izay. Tsy mahita akory izy hoe ry misy miaraka aminy na ohatr'izany fa rehefa izay masaka ao an-dohany a! Dia mipetraka foana ny fahasarotam-piaro. Fantatra foana anie ny setroka sy ny tomany e! Ka dada ve zany samy miteny fa misy olona miaraka am mama ao anaty facebook ao e? Aiza moa ny alalako ze ataony eo. Dia inona izany ny hevitrao? Tsy te harary fo aho dia zay no mahatonga ahy misintaka. Aleoko miala. Dia hisaraka izany? Izay izay ka efa tsy tia ahy tsony izy ko. Firy taona zay nareo no niaraka? Vao eny re nre teo no nankalaza ny faha firy taona tsisy ny olana. Zao ndray vao hisary adala? Ah moa dia gaga ko. Mba anaro ary izy aloha e! Anjaranareo indray ny mananatra azy fa efa fanenina tanteraka a! Raha tsy jeu ny ataony a! De Facebook! Zay foana ny andaniany ny androny ao. Hono aho e! Maninona koa dada raha manao Facebook dia samy manao nareo hividiananay mivady telephone ray dia samy afaka ny fonareo amin'izay samy manao izay tiany. Hita ho ako. Sao dia izay tokoa no mety? Raha mampilamin-javatra ve e! Alao aloha fa dinihako kely aloha ary ny amin'izay. Zao ry dada a! Azavaiko kely ny sainao fa ohatran'ny lasa tery be loatra. Hoe ahoana indray? Ny Facebook ange dia midika amin'ny fiteny malagasy hoe takela-pifandraisana e! Ary ny Ntaolo malagasy dia anisan'ny nanana an'izany hoe fahaizana mifandray aman'olona izany. Dia io no tsindrin'ny vazaha niaraka tamin'ny Facebook io ilay izy. Azonao? Ny mahatsara azy aloha no resahako fa ny anao moa izany dia ny lafy ratsiny foana ny ao an-tsainao voalohany. Misy ao ny fifandraisana amin'ny namana sy ny fianakaviana araka ny eritreritr'i mama. Satria ny azy ny zavatra tiany dia hoe mifandray amin'ny zafikeliny, mifandray any amin'ry bebe tiana sy ny karazana any andafy any. Izay ny azy no nahafinaritra azy. Eo ihany koa ny torohevitra ara-pahasalamana. Mety amin'io fahasalamantsika io be dia be ny zavatra ilaina ao, ny astuce, ny torohevitra ny dikan'izay. Ao ihany koa ny resaka fanaovana sakafo, fahaizana mahandro sakafo, sy ny sisa sy ny sisa sy ny sisa. Misy ihany koa ary ny zavatra amidy mora be ao anatin'io, misy olona mivarotra zavatra mba ho hitanao. Misy ihany koa ny fitadiavana asa. Ary ny tena tsara indrindra dia misy ihany koa ary no mitory teny amin'ny alalan'ireny Facebook ireny. Misy olona mitady fampaherezana fotsiny any dia mba Eny e! ohatraohatran'izay ilay izy Efa e! fantapantatro ihany anie izany e! Ka za anie efa nanao taloha e! Dia inona no mahatonga anao manao an'izao? Ka eo ihany anie izany fa ny isan'ny tena mahavoa azy koa mandany fotoana be mihitsy izy manao an'io zavatra io. Aiza ve ka vao mipetrapetraka kely ny ao an-tokantrano ao dia eo foana. Ny fotoana tsy voafehiny mihitsy a, ny sakafo ato an-trano a, zara raha misy laoka fa dia zavatra masamasaka vidiany eny am-pivarotra eny foana ny atao laoka. Ny tenany moa dia tsy teneniko intsony fa tsy voakarakara intsony mihitsy fa dia lany ao daholo ny androtokom-piainany. Tsy manampy an'i dada aloha fa tena ohatr'izany mihitsy ny ankabeazan'ny olona sasany e! Sasany. Ie ka zay io ko, zay mihitsy io. Tena sondriana tanteraka amin'io Facebook io. Zara indray mandeha efa naheno mihitsy hoe nisy nanao kidnapping. Zany ary ko. Dia mody ameno rendez-vous any ananonanona any. Zay mihitsy. Dia fahafatesana no hita. Dia inona ny hevitrao? Hody ve zany sa ahoana aloha? Alao ary aho aloha hipetraka aty androany dia hody any ihany aho rahampitso. Ary maninona raha antsoina koa mama dia miara-miresaka mihitsy e? Dia inona no resahanareo aminy? Dia mba mitafatafa sy dinika aty izay isika moa izany e! Eny ary ko! Amin'izay tsy miverina intsony ny problème nareo. De arahabaina indray zany aloha ry dada sy neny fa de tratranareo indray ny faha 70 taonan'ny mariazy a! De reto indray izay mpiray tampo a eto anoloana anareo eto. Iza moa zany zao zay miteny zay? De ore io rainy a! De vao sariaka. Eo aby ianareo. Fa dada ve zany tsy mahita tsony e? Eh, tsisy inona hitako tsony reto marina. Dia inona fotsiny izany, sady tsy dia mahita tsony ny maso, ny sofina koa tsy dia mahare tsony. Ka angaha hita tsony fa zao ny atao hoe aditra e. Eny mba tena zay mihitsy le hoe tonga tena fahaterany ty e! Ka atao ahoana fa lalana tsy maintsy izoran'ny olombelona izao, zaza, tanora, antitra, dia rehefa avy eo mody any amin'ny mandrakizay. Humm de ohatran'ny mahazatra moa zany de misy ihany ny fanomezana e! Efa nentinay io. Ka nga zao mahita an'izany tsony? Inona hono zato iza rankizy ah? Eh, zany Io e! fiainana e! Sokafy dia hitanao hoe inona ilay fanomezana. Akoho hoe zatra izy ry sariaka mba mba sokafy dia avoay tao. Inona ny eo? Ao aloha ary sokafako dia jerenareo mivady e. Hay dada moa izany tsy mahita fa mama no mijery azy. Lesy rankizy marina. Inona ny eo? Hatray rainy e! Nahazo blouson tsara be ty enao e! Izany ve? Dia misy bodofotsy maramara kely mahafinaritra koa ty izy e! Io mba Izany? voatondra anay e! Eh! Dia ho ela velona hatrany dada? Eh! Eh! Aza tsofina rano ho ela velona intsony! Fa ahoana e? Mba tsofy rano andeha amin'izay! Ary ty izy koa ary misy bonetra mainty tsara tarehy ery ho anao Eo, eo, rainy a! Ty! eo, eo, Ty! tsapako! Ty! Ty! Io, tsapao. Eo, tsapako! Tsapao dia ho hitanao ny lokony. Fa nahoana ry reto tsy mba tamin'ny fahatanorako aho omenareo an'itony? Toa tsara tarehy izany. Koa tsy zaranao ara ve amin'ny fahavelonao ny mahatsapa sy mahita ny zavatra omenay e? Rehefa mikipy ange ny masonao dia tsisy zavatra fantatrao tsony, tsisy Ka tsapanao na tsony ireo zavatra ireo e! izany ary tsisy ininona hitako tsony ry reto marina. Maizina any ny tany aman-danitra. Atao ahoana ary ko? Tsofy rano amin'izay rankizy mba handeha marina. Nga afaka mandeha zany dada raha tsy tonga ny fotoana? Ivavao hampandeha amin'izay e! Efa reraka ty rainareo rankizy marina e! Dia efa niteny an'izay ihany ianao aho fa efa mandeha ny anay ny tso-drano. Efa io ny lambamena an, efa eo ny gants an, efa tsara omana ny fandehananao rehefa tonga ny fotoana e! Hay Ie. ve dia Ary ny nitady hamatorana ny saoka ve efa ao? Efa ao daholo ry dada a! Dada koa zany efa maika dia Ary maika. misy ba kiraro ve? Zay mihitsy vao saika ho teneniko ry dada hoe hatramin'ny ba kiraro ba kiraro anaovana aza efa ao daholo a! Izany. Ka na ny frais anao ary efa vonona. Ny frais ahoana koa? Dry! Ianao tsy maintsy handeha fiara, mila frais. Ho eny amin'ny fasana mila frais. Hay ve? Mankany an-danitra ihany no tsy misy frais ato. Hay ve? Iny resaka Fa zakao iny. eny ary e, zao rankizy mba teniko, efa kely dia kely sisa ny andro, ka izao ny any mba hafatro, hitanareo moa fa zay mivady reto a, samy tratr'atitra, ka nisy antony tao nahatratr'atitra anay, Betsaka ny zavatra nifamaofao tao anatin'izay 95 taona niainako izay, fa ny zavatra tokana mba tena nahagaga ary tena nampilamina ny tokantranonay dia ny fitiavana. Marina fa nanana toetra saro-piaro aho tamin'io vadiko io, kanefa Ny fahasarotam-piaroko azy tsy noho ny inona akory fa noho ny fitiavako azy. Ary tsoriko eto imasonareo retraretra ireo fa za zao de tsy nahalala vehivavy afa tsy izy ihany teto ambonin'ny tany nandritry ny androm-piainako rehetra hatramin'ny fahatanorako izany ka mandrak'izao za miteny izao. Tsy nahalala vehivavy Tsy nikasi-behivavy afa-tsy izy ihany aho tamin'ny androm-piainako. Atondroko anareo zanako izany. Manaraha ny diako raha te ho ela velona. Ny fitiavana ihany, izay no mampilamina ny fiainana. Ka mifankatiava ry reto a! Marina izany dadabe a! Ampanjakao ny fitiavana e! Indrindra ny fitiavan'Andriamanitra. Ampanjakao ao am-ponareo fa izay no sady mahatratratra no. Mampilamina ny fiainana. Fa hono aho aloha ry dada. Ee. Tena mbola tadidinao ve ny anaran'io vadinao io e? Ahoana moa ry reto no tsy ho tadidiko a! I Juliette Mathilda. Kay ve tadidinao zay rainy a! Re nareo teo. Bebe Matilda. Nandrenesanao ny feo an'i Solofo, Hery, Sahondra, Simonette ary i Onja.